Tsy ahitana mpivarotra fano mihitsy na iray aza eto amin'ny tsena ankehitriny. Etsy andaniny kosa, ireo mpivarotra hazan-dranomasina no mizaka ny fiandraikan'izany, ka mitaraina tsy misy tsena. Fandotranay tsara mihitsy fa ny fiantraikana amin'ny fivarotanay ambony latabatra anatin'ny tsena ato ilay fano misy poizina. Lasa tsy mandeha ilay trondra vidinay eo ambony latabatra. Ny hena be mihitsy zao fandofan'ny olona mividy hazan-dranomasina noho ny lena heno fano misy poizina iny. Zay raha zao rango maraina tsarina lafo mihitsy anefa fa onzera zao nefa ny taloha mbola tsisy an'io malafo mandra-pahatongavan'ny onzera zay malafo eo amin'ny 20 kilo 30 eo. Ho an'ny haingo izao, hatramin'ny maraina ka hatramin'ny 12 atoandro, zara raha mahalafo trondro tsy ampy fa 5 kilao akory, nefa dia 15 kilao ny lafo andavanandro teo aloha. Misy fahitraikany mihitsy ato nomaly zao tesenany ato tena tsy mandeha mihitsy. Androany aza na 2 kilao fa efa ny tsy lafonay. Raha tena misy aloha tsena zay malafo eo amin'ny 10-15 kilo eo angamba. Etsy ankilany, mahalana vao mba misy mpanjifa. Na dia eo aza ny fahafantaran'ny olona ny toe-javamisy amin'izao fotoana izao eto Mahajanga dia tsy sakana ho azy ireo hividy ny hazan-drano izany. Hazan-dranomasina efa Mahabibo izay nefa le fahamiana misy poizina fa le hazan-drano tsika. Izany mahatonga anay mbola mividy foana. Mafana ny andro amin'izao, mbola betsaka ireo vokatra an-dranomasina no miakatra. Izao volana madio mai izao mbola misy ny vokatra mbola be dia be miakatra fa raha vao miditra saison volana juin fa tsy be dia be vokatra miakatra satria miditra varatsaza io dia tsy dia maro lakana avy mandeha tsondro. Ohatra iny indray ara ny kilaon'ny hazan-dranomasina amin'izao e? 30,000 dia 25,000. Marina aloha hatreto fa ny fano ihany no voarara sy voalaza fa nisy poizina saingy tsy voafaritra anatin'izany ny hazan-drano sasany.